ilay fitiavana mandresy. Fatoy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Ny vonona mikaliana tendrikazo no teo ny fisiny. Ny lolokely mitsidika sambonikazo teany ny fariny fa izahay kosa raha miatrano tatokatranao amin'ny alalana izao fandarana ilay fitiavana mandresy izao dia henika ravona tokoa. Ny taratry ny volana tsinana no mety fenetsefaky ny vato fa izao fiarabana manokana izao dia mety efa aminao mpanjoy sy mpanaraka ny fandarana. Ny firarianay dia ny androvozanao ny sosiny tsara e, vifaliana sy ny fitahiana mandritra izao fotoana iarahantsika izao. Atao toy ny fiarahaban'ny ray lovy mamangy fodilamena, ny mpamangy velokirahira, ny vangina kosa velotiosika. Irairay avy hatrany ary no andeha ho atolotra ho anao a ho solo ny fifandraisan-tanana. Oh, no.
efarayo mamindrafu la manana tombontsika manokana isika hiaraka amin'ny pasteur Jao Jean René ato anatin'izao fandarana izao mbola ao anatin'ilay lohahevitra hoe Jesosy sy ny sabata manasanao indray ary hanokana minitra vitsivitsy monja hanarahana izany hatramin'ny farany manarafinaritra ary ilay fitiavana mandresy miarabanareo rehetra izay magnaraka izao fandarana izao Jesus Kristy sy ny sabata izay no lohahevitry hodinintsika mandritra n'ity volagna izay hodiavintsika ity. Izy moa Jesus Kristy, efa nianarantsika teto izany fanontaniana izany. Jesus Kristy ilay iraka avy any an-danitra amonjy antsika olombelona. Jesus Kristy ilay Andriamanitra mpamorona zao rehetra izao, mpamorona antsika olombelona. Tonga teto ambony tany izy, nitafy nofo mandra, naka ny endrikantsika olombelona mba hahafahany mampianatra isika ireo torolalana, mba hahafahany manome antsika ireo torohevitra rehetra azahoantsika paradisa. Izy moa Jesosy Kristy, efa fantatsika izany Jesosy izany satria efa nianarantsika teto arak'ilay efa lazaiko teo. Jesosy Kristy sy ny sabata izay no lohateny, lohahevitra izay hodinintsika mandritra n'ity volagna ity. Inona indray ary ny sabata? Inona indray ary ny sabata? Ary izany sabata izany no lohatery izay ianarantsika androany. Araka ny mahazatra ihany, mivavaka amin'Andriamanitra isika mangataka taridalana avy amin'ny fanahiny, ahafahantsika mandinika izany lohatery izany. Dia ary hivavaka isika. Ray masina ray tsara indrindra any an-danitro, misaotra anao izahay ankehitriny. Menao fotoana indray hahafahanay mianatra ny teninao, tarihona lalan'ny fananao masina izahay mba hahafahan'ny teninao hitoetra ho anatinay. Amen. Inona ny atao hoe sabata? Izany no lohateny izay hodinintsika androany. Ho valiana ara-baiboly izany araka ny mahazatra antsika. Androany dia misy ireto baiboly telo dikateny samihafa ireto izay ampiasaintsika hamaliana izany fanontaniana izany. Baiboly protestanta dikateny protestanta, baiboly dikateny katolika, ary ity baiboly DM na dikateny iombonana eto Madagasikara. Ampiasaintsika daholo reto baiboly reto hamaliantsika izany fanontaniana izany. Inona ny atao hoe sabata? Mampiavaka ity baiboly anankiray ity ny fampiasana ireo voambolagna izay moderna na ireo voambolagna izay fampiasantsika ankehitriny. Ary anisan'ny mampiavaka ity baiboly anankiray ity ihany koa ny fisian'ny dictionnaire aty amin'ny faramparany ity boky ity izany. Arak'ilay fanambarako teo moa izany dia ireto baiboly reto izany no ampiasaintsika mandritra ny fampianarana eto hamaliantsika ilay fanontaniana hoe inona atao hoe sabata. Jerentsika avy hatrany ilay voasoratra ao amin'ny dictionnaire amin'ity dikateny ombona eto Madagasikara ity. Sokafantsika raha manana ity boky ity izany antsika, ity baiboly ity any an-tokantrano any, ao amin'ny page 408 na page 8 sy 100 amin'ilay dictionnaire.
eto hoe sabata. Sabata andro fahafito amin'ny herinandro, izany hoe ny asabotsy. Ho an'ny jiosy dia tokony tanteraka ho an'Andriamanitra ny sabata, ka jany ho avokoa ny asa mandraharaha mandritra io andro io satria voararan'ny lalàna. Raha atao miteny tsotra izay zavatra novakitsika teo izay, ny andro sabata dia andro fahafito amin'ny herinandro, izany hoe andro sabotsy. Ho an'ny jiosy dia tokony tanteraka ho an'Andriamanitra ny sabata, ka ajanona avokoa ny asa mandraharaha, satria andro fivavahana atokana amin'Andriamanitra zany ny sabata. Ary voararan'ny lalàna araka le novakitsika teo, ny fanaovana ny asa mandraharaha hivelan'ny fivavahana rehefa tonga ny andro sabata, izany hoe andro sabotsy. Miresaka be dehibe momba ny sabata ny Baiboly, ary maro karazany izany sabata izany voasoratra anatin'ny Baiboly. Fa ity sabata andro fivavahana voasoratra ao amin'ny lalàna, lalàn'Andriamanitra, ary izany andro izany, izany sabata izany, izay no ianarantsika androany. Dia ary hojerentsika, satria voasoratra ao amin'ny lalàna, voasoratra ao amin'ny didifony izany andro sabata izany, izany andro fivavahana izany. Milohantegna hidirantsika amin'ny fanazavana lalindalina kokoa, ireo hojerentsika, hovakitsika izany didifony, izany lalàna izay ahitantsika izany sabata izany ao anatin'ny Baiboly zay eripelatagnatsika rena. Ho ampiasaintsika satria araka lay efa lazaiko teo, manana tombony isika manana reto Baiboly dikateny maromaro reto. Ity indray zany lay dikateny katolika, ity no ampiasaintsika faharoa, hijerentsika ireo lalàna izay voasoratra ato anatin'ity Baiboly, izany hoe ilay didy folo nomen'Andriamanitra, izay misy an'izany andro natokana hivavahana ho an'Andriamanitra izany. Sokafantsika zany ny baibolitsika. Raha manana baiboly dikateny katolika zany isika anatokantrano any, dia azotsika raisina izany, azotsika raisina koa zany ty noty, dia hovakitsika izany toky sy andiny izany, mba hahafahatsika manaraka, hahafahatsika mamaky izany lalàna zay misy an'izany andro fivavahana izany. Eksodosy toko faharoapolo manomboka ny amin'ny fahatelo ka hatramin'ny andiny fahafito ambin'ny folo, dia mitanisa ireo lalàna na ireo didy folo zay nomen'Andriamanitra antsika olombelona. Nomenareo zany k'Israely zany didy zany, ary manana tombony isika olombelona rehetra, satria sy zay Israely fotsiny zany nomena zany didy zany, fa isika koa aza mandraka ankehitriny mampiasa izany didy folo izany, na eo amin'ny fiangonana tahaka izany ihany koa, eo amin'ny lalàna zay misy eo amin'ny fanjakana. Dia be dehibe ireo zavatra zay hita ao amin'ny didy folo, dia voaresaka amin'ny lalàm-panjakana ihany koa. Hovakitsika manomboka amin'ny andininy fahatelo, satria manomboka amin'ny andininy fahatelo ilay didy voalohany. Exode toko faharoapolo andininy fahatelo: tsy hanana andriamanin-kafa eo anatrehako ianao. Izay le didy voalohany. Didy faharoa: tsy hanao sarin-javatra voasokotra ho anao ianao, na sary fampisehoana ny zavatra eny amin'ny lanitra ambony, na ny eny amin'ny tany ambany, na ny any amin'ny rano ambanin'ny tany. Tsy ankohoka eo anatrehany reny na hanompo azy akory ianao, fa izaho Yahweh Andriamanitra dia Andriamanitra sarim-piaro, ka amin'izay mankahalahy mamaly ny eloko ray amin'ny zanaka hatramin'ny taranaka fahatelo fahaefatra sy fahaefatra, ary amin'izay tiahy sy mitandrina ny didy kosa mamindra fo hatramin'ny taranaka faharivo. Izany ilay didy faharoa. Didy fahatelo andininy fahafito: tsy hanonom-poana ny anaran'ny Yahweh Andriamanitra ianao, fa tsy avelan'ny Yahweh tsy ho voasazy izay manonom-poana ny anarany. Didy fahaefatra: tsarovy ny andro sabata mba hanamasina azy. Ny andro eniny no iasanao sy anaovanao ny taozavatra ao, fa ny andro fahafito dia sabata voatokana ho an'ny Yahweh Andriamanitra ao, ka tsy hanao asa na inona na inona
na ny tenanao, na ny zanako lahy, na ny zanako vavy, na ny ankizy lahinao, na ny ankizy vavinao, na ny biby fiompinao, na ny vahiny zay tafiditra ny vavadinao. Satria ny andro eniny no nanaova ny aveny lanitra, ny tany, ny ranomasy mba amin'izay rehetra ho aminy. Fa ny andro fahafito ny tsaharany, ka izany no nanasoava ny ave ny andro sabata sy nanamasina ny azy. Io zany ilay andro sabata, sabotsy arak'ilay voalaza tao amin'ilay diksionera amin'ity baiboly dikateny mbonany ity. Satria ity ilay lalàna mandrara ireo jiosy izay nampiasa izany lalàna izany, tsy anao asa mandrara hafa hivelan'ny fivavahana rehefa tonga ny sabata, zany andro sabotsy. Didy faefatra ao amin'ny didy folo izay voasoratra agnatin'ity baiboly ity zany no manambara izany lalàna izany. Didy fahadimy, manajà ny ray aman-dreninao mba ho lava andro ianao amin'ny tany omeny iave andriamanitro anao. Eo amin'ny faharoa ambin'ny folo zay. Didy faheniny, andifa telo ambin'ny folo, tsy hamonolona ianao. Didy fahafito, andifa fetra ambin'ny folo, tsy hijangajanga ianao. Didy fahavalo, andifa dimy ambin'ny folo, tsy hangalatra ianao. Didy fasivy, andifa eny ambin'ny folo, tsy hitsangako vavolombelona mandainga hamely ny namanao ianao. Ilay didy fahafolo farany, amin'ny andifa fahafito ambin'ny folo, tsy hitsiriritra ny tranony namanao ianao, tsy hitsiriritra ny vadiny namanao, na ny ankizy lahy, na ny ankizy vaviny, na ny ombiny, na ny ampondrany, na ino amin'izay zavatry ny namanao. Ireny zany no didy nomen'Andriamanitra. Ireo didy folo izay nomena atsika olombelona rehetra, ho arahantsika olombelona rehetra, ho filamatra amin'ny fiainy fiainantsika olombelona rehetra heto ambony tany. Nomena ireo jiosy izany lalàna izany satria izy ireo zany nivoaka voafidy ampianatra asika olombelona rehetra eto ambony tany hitandrina sy hanaraka izany lalàna izany. Jesosy Kristy sy ny sabata, izay no lohahevitra izay hodinintsika mandritra n'ity volagna izay hodiavintsika ity. Jesosy Kristy ilay Andriamanitra, Jesosy Kristy ilay mpampianatra, arak'ilay fanolazaiko tery am-piandohana, tonga teto ambony tany izy nitafy nofo aman-drà, naka niendrikantsika olombelona, ampianatra antsika, hitaridalagna antsika ho amin'ny fahamarina. Voasoratra ato anatin'ity baiboly ity ny tantaram-piainana zany Jesosy izany. Manomboko teo amin'ny fahaterahany hatramin'ny fahafatesany, ary fianarana ho antsika tsirairay avy izany tantaram-piainana zany Jesosy izany, amin'ny maha modely sy mpampianatra azy. Inona no nataon'i Jesosy Kristy? Andro inona no nivavahany raha tonga teto ambony tany izy? Voasoratra ato anatin'ity baiboly izay eto am-pianatanantsika ity avokoa izany rehetra izany. Ko satria Jesosy Kristy sy ny sabata zany no hodinintsika, ho jerentsika ara inona no nataon'i Jesosy Kristy rehefa tonga izany andro sabata izany. Ho vakintsika ny baiboly ary hosokafantsika zany baiboly zany, resantsika indray zany ity dikateny protestanta ity, dia ato zany no jerevantsika le andro izay nivavahan'i Jesosy Kristy raha tonga teto ambony tany izy amin'ny maha mpampianatra azy. Sokafantsika zany baiboly zany, amaky antsika ao amin'ny Lioka toko faefatra, andininy fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fa enina ambin'ny folo. Lioka toko faefatra, andininy fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fa enina ambin'ny folo. Izao ny vakin'ny teny: ary Jesosy niverina tamin'ny herin'ny fanahy nankany Galilea, dia niely tamin'ny tany rehetra manodidina ny lazany, ary izy nampianatra teny amin'ny sinagogan'ny olona ka nankalazainy izy rehetra. Andiny fa eniny ambin'ny folo, dia tonga tao Nazareta
izay nahabe azy izy ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana hamaky ny teny. Mazava ny teny eto raha mamaky atsika amin'ny andinika 50. Jesosy Kristy tonga tao Nazareta, tanàna izay nahabe azy ary araka ny fanaony efa tonga ny andro sabata sabotsy dia niditra tao amin'ny sinagoga, niditra tao amin'ny fiangonana izy hamaky ny teny. Jesosy Kristy ilay mpampianatra tonga lavitra, Jesosy Kristy ilay Andriamanitra tonga avy any an-danitra, niara-moniny teto amintsika izy mba hahafahany mampianatra isika. Mazava eto fa raha ny andro hivavahana no resahana dia andro sabotsy zany no hivavahan' Jesosy Kristy raha tonga teto ambony tany izy. Ary miteny mihitsy Jesosy raha mamaky atsika ao amin'ny bokin'ny Matio. Misy teny mihitsy zany no resahany ao, Matio toko fahadimy ary nandingin'ny 17. Aza ataonareo fa tonga aho andrava ny lalàna na ny mpaminahy, fa tsy tonga aho andrava fa anatanteraka. Jesosy Kristy ilay mpampianatra tonga lafatra, Jesosy Kristy ilay Andriamanitra iraka avy any an-danitra ampianatra isika olombelona ny toro lalagna izay nome ary ny tantaram-piainany mihitsy voasoratra ao anatin'ny Baiboly. Arak'izay efa hitantsika teo, Jesosy Kristy sy ny sabata, satria izany no lohateny lohahevitry izay hodinintsika mandritra nyity volana ity. Jesosy dia nivavaka tamin'izany andro sabata izany, satria voasoratra ao amin'ny Baiboly, voasoratra ao amin'ny lalàn'Andriamanitra fa ny sabotsy sabata zany no andro tokony hivavahana amin'Andriamanitra. Ary Jesosy tonga teto ambony tany tsy andrava izany lalàna izany, fa tonga izy hanatanteraka, tonga izy hampianatra ny fomba izay tokony hanarantsika, hanatanterantsika izany lalàna. Amin'ny maha modely sy mpampianatra azy hitantsika ny lalagna izay nizorany, toro lalagna izay nomeny ao anatin'ny Baiboly. Isika rehetra izay manaraka izao fandaharana izao, maheno izany fampianarana izany, afaka manaraka isika mamaky izay voasoratra any anaty Baiboly isikany. Fa raha vakitsika izany dia mazava ny resaka fa sabata ny andro izay nivavahan' Jesosy Kristy raha tonga teto ambony tany izy, satria izany ny voasoratra ho anatin'ny Baiboly. Jesosy Kristy ilay Andriamanitra tonga teto ambony tany izy, mitafy nofo aman-dra izy hahafahany mampianatra asika, hahafahany mitaridalagna asika eto ry havamalala. Tiako ny agnano antso ho anao izay magnaraka izao fandaragna izao, indrindraindrindra to ny andraisanao ny fanapahan-kevitry amin'izany fampianarana izany. Kristianina ve ianao? Fanaradia Kristy zany, ny lalagna izay nizoran'ny Kristy no tokony hizoranao ihany koa. Na dia tsy kristiana azy ianao fa olombelona tahaka ahy, ary amonjy atsika olombelona no nahatongavany teto ambony tany, ary ny toro lalagna izay nomeny no miantoka izany famonjena ho atsika tsirairay avy izany. Inona moa ny sabata, andro fivavahana natokana hivavaha amin'Andriamanitra, andro sabotsy? Magnano antso avo amintsika tsirairay avy, anao izay magnaraka izao fandaharana izao, andeha fanapahan-kevitry diany izao, andeha fanapahan-kevitry entitry dia entitry, isafidy izany andro izany hivavahana amin'Andriamanitra, satria izany no voasoratra ao agnatin'ny Baiboly, ary izany dia voasoratra ao amin'ny lalàn'Andriamanitra dia andidi folo. Tiako ny tondram-bavaka anao, tondram-bavaka ny ankohonanao ny amin'izany fanapahan-kevitra izany. Ianao ry tsobotsy.
a fat sad now. Yanao ritumpu ti no andi chuduri arutsai ami chuni fana hinao ilaza fat sad now. Ray masinyo re tsara indrindra ny andanitro tahiny teninao izay ny anaran'ny androany mba hitoetra ao anatinay tonga izay tompo andray fanapahan-kevitry hanaraka izany teninao izany. Amen. Ny farana sady ny fiarahantsika tamin'ny ity androany ity ankasitrahana ny faharetanao nanjoy sy nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorantsika ihany koa ny pastera Jao Jean René nanaiky fitaovana sy fantsona nampiasain'Andriamanitra nampita izany lesona avy amin'ny teniny izany. Mametraka ny mandrapitafa mandrapiresaka ho amin'ny manaraka indray kanefa raha misy ny fanamariana misy ny fantaniana tianao apetraka io ny laharana ny telefony nazonao manatanteraka izany. Raha kosa mbola tianao ny hanjosy anaraka ny fandaranao natolotra teo a azonao arahana izany ao amin'ny YouTube ilay fitiavana mandresy na ny pejy Facebook ilay fitiavana mandresy. Mametraka ny mandrapitafa ary ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra veloma tompoko. Ilay fitiavana mandresy
toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandry